Indrisy mantsy. Tantara nosoratan'i. Kajin'ireo. Dada, nareo ve adala e? Fa ialahy nga hendry? Ah, dia tena hoe neny ve no anton'izao rehetra izao e? Mitapy ve lahy? Inona ny raharahiako izay renilahy e? Oh ry dada, dia inona fotsiny ary e? An? Hatramin'izay nahatsiarovako saina aloha, tsy mbola mamy lava ohatr'izao anao, fa rehefa lasa neny dia io e! Io Rajaona. Rajaona za letsy mbola miaiky antsika ko. Fa efa masaka ve lesy le jaky eo a? Hay! Calme mantsy e. Hum, tsisy kaly masaka zany eo e. Voanokona hono i Anja. Maninona? Voanokona hoa izy e. Teneno izy hoe tara loatra hono hoe raha mbola mamerina ohatr'izao hoe izy de voaroaka. Fa amin'ny firy moa izao no tara loatra e? Sady raha tsy misy an'iny tovovavy iny moa ato, inona ny zavatra mandeha ato? Moramora ihany aloha ilay hoe voaroaka a! Ny olona mitady asa lesy be da be amin'izao a! Tsika tsy miaraka amin'ny olona tsy miasa tsara zany. Hum, dia miteny anao aho izay ry dada a! Inona e? Asaiko manao ny raharaha rehetra ato an-trano ato ianao a! Sao dia very lava tsy vitako ary zany e! Ao moko! Zay le ty taloha tsy mba nanana mpanampy zany a! Sy taloha zany e! Fa amizao a mila mpanampy satria mamy lava ianao. Fa elah ty ve zany tsy mba mirevy mihitsy e! Fa hita fa zany ianao zao e! Ohatry ny manotsana be ery! Ze tsy mirevy aminareo ihany no aoka hitora-bato ahy! Ramose sy ramose kely a! Midina amin'izay misakafo. Hoany ho anao irery ao fa ela loatra e! Ohatran'ny zavatra tsy foana hohanina. Dada, fa inona ary ity e? Andro vao amin'ny firy izao? Ho avy re izay ry Anja! Dada elah irery e! Za tsy hidina any. Sady za lesy voky a! Ao re fa ateriko eo ny sakafonareo e! Tsy mila lesy a! Mazotoa kendry ry Anja. Hum, ary fa maninona atao tsy mihinana e? Ramose kely a. Dry? Tena tsy misakafo izay ihany ny dadako any an-trano. Nefa izy tsy salama. Saika mba hoentiko azy ny anjarako raha mba mety. O ry Anja, fa maninona raha mba niteny mialoha dia natao isan-kapoaka izy e? Ka za matahotra an'i ramose e! Tsy maninona fa mba entiko azy fotsiny ny anjarako. Hum, ho ano ary ny anjaranao fa ny anjarako nomeko azy e! Za koa mantsy ohatran'ny voky rahateo ko. Rehefa vita ny sakafonao a, dia tonga dia modia fa ataoko izay raharaha tsy vita e! Mety ve izany? Tsy maninona re a! Afaka vitaiko anie aloha ny asako vao mandeha e! Tsy maninona. Tsy maninona hoa zany f'ianao koa zany. Sady ataovy ihany aloha ny sakafonao e! Fa ahoana hoa ry Anja? Ahoana tompoko? Fa mba aiza hoa zany ny neninao ry Anja? Efa maty izy tompoko. Maty? Izany anie no niteraka an'izao aretin'i dada izao e! Vao maty izy dia narary dada, voan'ny aretim-po. Tena mifankatia izy mivady a! Hay ve? Tena mampalahelo ahy ty anjy ty. Ah, rehefa lany ny sakafo dia midia e. Sao matinao anao manko ny rainao. Ao fa hiezaka handalo any aho rahampitso maraina hitsidika azy e. Eny ary e. Misaotra ramose kely a. Hum, halako be le hoe ramose kely ka. Sebo amin'ny fiantso anah dia zay. Tsy maninona ve izany? Tsy maninona izany ka. Soa dia mba manahirana ko. Miantso an'izany daholo anie ny olona rehetra e. Fa zao e. Ty aloha misy vola kely a, mba ho fanampiako anareo. Tsy dia betsaka fa za koa mbola mpianatra e, mbola tsy mikarama. Misaotra betsaka ramose kely. Hum, zatra loatra. Zay fa hanatitra ny sakafon'ny dadanay aho e. Hidio tsara ny vavahady rehefa mivoaka ianao a. Eny tompoko. Zay ary fa lasa aho e. Eny ary e. Ay tonga. Fa mbola laozana taiza? Zao vao malala miditra ny trano. Hein? Efa nanahoana aloha izay dada e? Eh, Zao koa mantsy izay vao ravako. Fa angaha tsy ohatran'izao foana aho isan'andro? Hmm. Efa ho faty ny olona ka. Tsy misakafo hatramin'ny maraina. Nareo tokoa moa no mikarama e. Ho aiza ny marary? Inona koa ary ty ataonao ty? Inona e? Tsy tsapanao mihitsy ry Anja ny mahazo ahy. Olona marary ange za e. Maninona izao raha nitsirika kely mba nankaty mba nanatitra sakafo ho anah dia navela ho faty tato aza? Dada, tsy afaka mibaiko ny mpampiasa aho. Sady vao tsisy iray volana akory anie izay fotoana niasako tao izay e. Tsy hanahirana be ve izany? Ka inona izany no tianao e? Ny asanao za dada? Aleoko mangina. Sao dia hanitatra ny aretina eo famaliako azy. Ay, tsy mahavaly ianao a. Ie. Ataovy re ny sakafonao ry dada. Efa milaza noana mbola ilaozana amin'ny resaka fotsiny indray. Mazotoa dada. Aoka tsy heverinao intsony izao anaka. Aza manao ohatr'izao intsony ianao amin'ny manaraka. Tadidio fa nahitanao masoandro ange ahy e. Eny ry dada. Ny rahampitso aloha tonga dia apetraka eo ny sakafon'i dada atoandro e. Hmm. Fa taiza izany ianao anaka no nahita vola? Tandremo a! Mbola tanora voasonitra ianao anaka ka aoka tsy hanimba tena mihitsy e. Dada kosa ratsy saina e. Fa angaha voatery ho izany? Fa inona ary e? An? Aoka ianao tsy handainga amiko mihitsy ry Anja a. Izao ary e. Mamely ilay zanaky ny patron-ko ity. Zanaky ny patron? Ie. Nitaraina taminy aho dia mba nangoraka izy. Ka, o ry Anja, lasa va avy izany zanaky ny patron an-dry izany? La? Fa ahoana? Hum! Zay ange le nolazaiko teo e. Mitandrema ianao, tsy fantatrao izany raha mety ny takalo ny fahadiovanao, na tsy fantatra hoe inona no tadiaviny aminao. Mody tolotolorana eo fotsiny ianao dia avy eo roboka amin'ny farany. Dada! Tsy manao an'izany kosa izy e! Aa, ka malina ihany aloha e. Sady raha tia ahy izy ah, nga moa izany ratsy? Ny tovolahy amin'izao ry Anja tsy tena jokotsoriaka tsisy hevitra. Mody malemilemy fotsiny eo izy fa ataony fotsiny izay azahoany anao. Azony izay ilainy dia dakany ianao ny farany. Sady iza izany izy hoe zanaky ny mpampiasa? Ataony inona izay ianao mpanao labaonina ry Anja a? Eny e! Tsy laviko ny teninao fa tsy atao intsony amin'ny manaraka e! An ka tsy maintsy miteny mihitsy aho satria za rery sisa no velona ato, za ny solon-dreninao ato. Aleo aloha za hanao raharaha ka! Dia mety ho izany koa ve sanatria? Raha ny fahitako azy aloha tsy hanao an'izany izy e! Hono hoa lesy? Hoe ahoana? Toa lasalasa saina be foana ialahy tato ato. Aha, mifantoka amin'ity devoir ity za ka. Nefa raha jereko izao ny zavatra ataon'lah ao tsisy dikany akory. Aona e? Hum, oay le ity e! Ary tena tsisy dikany marina ty a! Aleo aloha midina mitapy. Misy dikany ty ka! Jereo ne e! e! Fa maninona izao no afenina? Ka mbola tsy vitako. Hmm, lazao ny marina haingana. Misy inona? Sa tsy afaka zaraina ve? Ka za no marina e, tsisy n'inon'inona zany hoa, mety mba variana kely fotsiny aho. Hay ve? Mody ô! Ary iza mandondona izany? Hum, iza marina ary izany? Ah, mety i Anja angamba izany. I Anja? Hum. Iza koa izany Anja izany lesy? Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko an-dry e. Hum. Mpanampy ato an-trano re izany ry santatra a. Aleo aloha vohaiko izy e. Mpanampy ve dia izao vao miditra miasa? Miadana kosako. Ah, mandroso akia. Manahoana nareo? Salama izay ka. Efa nanao ahoana izay ny dadan-dry? Efa tsy dia maninona izy ka. Iza koa ary ity sipa mivandravandra mila hanaikitra ity? Ay, tsara kosa izany ko. Oay, variana eto tsika. Ah, ndehana aloha ianao tonga dia mitsena e. Laoka fotsiny sisa vidiana any a. Ary kay misy vahiny tsika ry Seba a. Fa izy no. Santatra, naman'ny patron an-dry. Ah, azafady ry reto a. Aleo aloha asiana présentation kely ary e. Izy ry Santatra no i Anja, mpanampy eto an-tranonay izy a. Dia izy indray no Santatra namako, mpiara-mianatra izahay e. Faly mahafantatra an'i Santatra? Fa ny tsy azoko ry seba dia hoe maninona no tsy miditra amin'ny ora tokony ho fidirany ny mpiasanareo a! Ka iza anie tsy mpiasa fa mpanampy e! Ary aza miditra amin'izany resaka izany koa aloha anao ka! Ndao tohizana ny devoir tsika. Efa eo ambony latabatra eo ry Anja ny vola hitsenanao a! Eny tompoko. Lasa ary aho e! Dia atao anamamy sy hen'omby hoe hozy dada a! Eny ary e! Mazotoa nareo. Dia aza ela fa sao hanondrana eo indray ingahy lehibe io a! Eny re a! Ao alefaso amin'izay ary santatra a! Aiza moa tsika izao? Za angamba lesy tsy haharitra fa mbola misy zavatra ataoko koa any an-trano a! Fa nga tsy vitaina aloha ity e! Sa mba tonga dia ataon-dry ihany? Aa ataovy ka, tsy manam-potoana aho. Ao ary fa vitaiko e! Ndao ndry raha handeha e! Hum! Lasa ary aho zany. Zany raha mba nisy fitanana akory ny sebana kely aza. Sady lasa miramirana ery izy nahita an'ilay Anja. Ô ry Anja! Anatero sakafo aty za e! Sa mbola tsy vita indray? Ho avy tompoko ô! Aza ela ianao e! Dia mba asio sakay kely fa tena makafoka be aho zany. Eny tompoko, efa nataoko tao mihitsy ny sakay ka. Reto ny sakafonao. Ary ao amin'ilay laoka tiako mihitsy ity. Ha! Misaotra ry Anja. Ary seba angaha tsy ao? Tsy ao izy tompoko. Nivoaka teo izy fa tsy haiko hoe ho aiza. Hay ve? Efa nisakafo ve ianao? Mbola tsy nihinana aho tompoko. Mandehana ary mihinana e. Dia mba asio rano mafana anie ao fa tena tsy mandeha ny sofoantsika e. Aza adino izay e. Eny tompoko. Ilaozako vetivety ary aloha ramose e. Ohatry ny mba tsotra indray androany ramose a. Sa ve amin'ilay izy tsy mamo? Oay! Ramose kely! Efa ela angaha ianao no teo? Hum! Fa maninona moa izany raha efa ela? Ary efa mba nisakafo ve ndry io e? Za tsy hihinana fa entiko mody indray ny sakafo androany. Efa hainao ihany e! Hum! Efa niteny taminao foana aho hoe ataovy isakapoaka ato foana hoa ny dadanareo. Izay vary iray vilia ho azy ve moa dia haninona e? Tsy maninona hozy ianao? Ny fahatarako miditra miasa aza manahirana ny namanao. Vao mainka hisy an'izany koa. Namako iza? I Santatra ve? Koa iza indray e? Rehefa tonga patronne angamba ireny dia mety tsy hiasa intsony aho. Ko raha ianao ve no lasa patronne dia hiasa intsony e? Io ary ilay nolazain'i Dada. Zavatra tsy hisy mandrakizay e! Fa maninona koa? Mbola tsy izao koa aloha izany e! Mitady hiharatsy ny tantana an! Efa tanora talohako Dada. Tena mitady zavatra hafa sebo ity a! Nefa voavoina ny olana be nisy an'i Santatra. Dia sahy hilaza ve fa tsy miaraka ry zareo? Ary aiza hoa izany ny sakafoko ry Anja? Sa efa lany ve? Oay! Azafady lesy a! Ity ny sakafonao. Loza koa ity fomba fiteniko nefa dia mpampiasa an'izao izy. Lasalasa saina fa ahoana e? Le teniko teo ve? Tsy hoe anie vadiko izany fa mety mba bandy deba hafa. S, nareo anie sady tavy ny volony e! Aa, aleo aloha za hanao raharaha ka! Mazotoa ianao. Ok ary e! Oay! Itsy ny dadan'i Seba ve itsy matory fotsiny ivelan'ny fiarany itsy? Aleo aloha rangahy andehanana eny a! Ramose a! Dadan'i Seba! Fa maninona eto ianao? Ahoana? Fa izy ireo ary toa i Saoly. Aa, tsy Saoly izany aho ka! Hay! Santatra naman'ny zanakao. Heveriko fa tsangana tamin'ny maty aza Saoly. Iza koa ary izany Saoly izany? Sa ve maman'i Seba? Dia ahoana? Sao dia mba tokony hantsoiko aloha i Seba haka anao eto ry dadan'i Seba? Aa, tsika indray a! Tonga any an-trano foana ka! Tsy maintsy tonga any a! Izao ve dia hahavita hamily fiara intsony? Aa, aleo antsoiko mihitsy Seba ka. Allo? Messagerie vocale. Tsy mandeha koa ny findainy. Variana mikalam-panampy indray angamba? Ary ty koa raha mierotra be sahady. Inona re no ataoko e? Aleo rangahy fohazina. Dadan'i Seba! Dadan'i Seba! Ah, ahoana Saholy a? Ao midira ao anaty fiara ianao fa ndao ateriko. Aterina ho aiza? Mody any aminareo ka! Ao ianao bateko aloha. Ah, ah. Oh, aiza ny Iny kosa io fa tafiditra ka, ary aleo handeha izay. Fa aiza koa ny lakile an'ity fiara ity? Tsy maintsy ao am-paosiny ao izay. Aleo zavaina aloha. Ty eo. Ndao amin'izay any. Lasa izao. Aiza Saholy loboko fa maika? Maika hiasa. Aiza ny loboko? Rediredy ity. Vadiny izany ilay Saholy raha azoko tsara. Aiza hoa ny loboko avy eo? Tena mba tsy fohy ka. Ary misy finday maneno izany. Aiza ary izany? Ho am-paosin'ny lobabaininy io kay. Tena sebo ity. Aleo raisina. Allô? Fa iza izao e? Za ihany lesy a, santatra. Hafahafa izany e! Fa ahoana moa izany no santatra no mandray ny finday an'i Dada? Maheno ve? Mbola ao ve lah? Aleo rehefa tonga any aho miresaka fa mbola mamily fiara. Hay ve? Ok ary e, fa efa akaiky nga? Efa akaiky mihitsy. Tapaho ary aloha ny antso e! Zay! Mbola mamily fiara hono. Fa ahoana ary e? Sa ve dizina indray Radada? Fa ahoana koa santatra ty klaxon maneno lava sy tsy fiafarana ty a? Fa nankaiza ny mpanampy ry seba, nareo koa miasa be ohatr'izao a! Manao zavatra izy e! Sady tsy anjara asany koa anie ny mamova vady ohatr'izao e! Hay! Ary aleo ampidiriko ny fiara raha manahirana anao ny mamiditra azy ato ka! Somary sarotsarotra kely ihany mantsy ny mampiditra an'io ato. Dadanao alaina teo fa aleo ny fiara hiditra e! Dia antsoy ny mpanampy hanampy anao raha tsy zaka. Inona loatra ary no tena tsy aritrao aminazy iny e? Fa maninona anao izy? Tena miadana loatra ilay mpanampinareo ka! Mety tsy mpanampy angamba fa madama kelin-dramose kely Dia inona hono ny olana e? Sa manan'olana amin'izany ianao? Mbadin'io ihany ry seba a! Bandy ohatr'izao ve elah dia sipa ohatr'ireny no niarahana? Tsisy niteny taminao koa teo hoe miaraka aminy aho e! Fa saingy na mpanampy aza izy a! Mila apetraka tsara ny zon'olombelona miaro azy e! Ary apetraka tsara koa ny fifanajana sy ny fifanarahana. Nareo mba atao haingana ny rainao fa maika hody aho. Za angaha moa nanairanao hoe atero izy e! Mahazo mody ianao. Avelao eo fa ahiditra eo izy sy ny fiara e! Eny fa na dia fisaorana aza ve tsy ataonao amiko nefa dia very tany ny rainao raha tsy za. Hum! Very? Efa mahazatra azy ny ohatr'izao e! Ianao no vahiny. Rehefa misava ny toakany mody eo foana izy. Hay! Na izany aza aloha misaotra ihany e! Ao fa ateriko ianao. Hampiditra azy any an-trano vetivety aho aloha. Aok'izao lesy a! Hum! Eo vao mody hoe ateriko aho ateriko. Tsy handry anao ato aho fa vao miditra any an-trano any ianao dia iny koa aho lasa. Fa naninona ny ramose no tena tavela ohatrin'izao ry seba? Isan'andro toa mba tonga normal ihany. Za aza mba gaga ry Anjako. Ao aloha ampio kely aho hanatitra azy any ambony e. Aiza lesy nazakako azy a! Ngeza be io. Fa nga ianao irery e! Mifanampy tsika. Ndry ao ankavanana dia za eto ankavia e. Ao ary e! Dia iza ry seba no nanatitra azy tao? Sa ny tany am-piasany ve? I Santatra no tao e! Tsy haiko hoe taiza i Dada no hitany. Tonga aty fa misaotra ry Anja. Aleo aloha za hanatitra an'i Santatra vetivety. Andraso za ho tonga vao mba mody ianao a! Eny ary e! Tandremo fotsiny alina be any fa bedy aho an! Olona be ohatran'io koa ve dia ho bedy e! Eny e, ao fa tsy ho ela aho e! Ianao koa ve tafiaraka amin'i Santatra dia ho tafaverina vetivety e! Apetrako ao amin'ny toeranao fotsiny ny fanalahidy. Vetivety aho a! Raha sendra hoe tara aho dia ateriko ndry. Mba andraso kely moa aloha ny fahatongavako e. Eny ndray ary ko. Seba! Seba lesy a! Mba hitondrao po a! Zay aloha mba jereo kely fa tara be aho e! Tezitra eo ihany santatra ny farany. Hum, tsy afa-mamaly moa izany ko. Eny ramose kely a! Dia mba omeo rano sy anatero pot fotsiny izy e! Fa aleo ny degoba no fafaiko rehefa tonga aho. Lasa aloha! Eny tompoko. Hum, mandreraka be koa toy ny olona mamo lava tony ka. Soa ihany fa tsotra kely seba. Mila ho revon'ny fitiavana azy ihany aho rehefa eo anilako eo izy. Saingy tsy mety moko. Mpampiasa an'ahy izy. Tsy ho tiany koa aho e! Fa aleo aloha karakaraina ihany toa sao dia mba ho lasa rafozana atsy ho atsy. Hum, tena mba tsotra ity zaza ity ka. Sa ve hoe manaja ny asany? I Anja! Seba, fa angaha tonga sahady? Tsy ao intsony izy f'efa lasa e. Tsy niandry ahy izy dia aleoko nijanona. Dia raha nandeha tongotra azy izay zanak'olona izay, maninona raha nenjehina e? Sss, matoa izy tsy niandry ahy, tsy mila aterina izy izay. Ary miomany ry dia ndao ateriko mody amin'izay e. Aleo amin'izao ihany fa tsy maninona ka. Mbola tsy alina izao. Ka tsy midika hoe alina akory anie na atoandro e. Ateriko fotsiny ry dia izay. Tsy ho ataon'i Dada roany ny lohako raha hoe manatitra anah any io. Ny foko anefa mangetaheta te hifamehana aminy. Ah, aleo lesy amin'ny manaraka fa sao dia manahirana. Izay fa lasa? Nondria anie no tsy nanidirako ny fiara e. Fa tsy santatra indray e? Hum, hafahafa izany. Lasa fa aza mampime eo ry Seba a! Eh, ka nilamina ve ny asanao tany androany ry Anja? Eny e, azo atao hoe nilamina ihany aloha. Hmm? Saingy tsy ilaozan'ny indry kely ny mpandrafitra e. Indry kely ny mpandrafitra ahoana? Hazavao fa tsy azoko izany anaka. Aleo aloha izany ho any e. Fa manahoana aloha dada? Efa mba ça va ve? Hmm. Nanahoana ihany hozy dokotera? Tss. Maro tsy miova ty anaka. Eh, fanafody mitovy amin'ny efa azoko isan'andro ireny foana e. Za ty angamba anaka efa tsy ho ela intsony. Dada, inona ary ity? Mbola ao anaty fitsaboana tsika izao. Sady aleo any izany resaka izany aloha ka. Ity sakafonao. Ody ô! Ody e! Ah, iza koa izany miantsoantso avy any izany ry Anja? Tsy haiko. Aza hitako ka sebo izany. Ay. Ody re! Ka inona anaka mampihanahana anao eo ah? Andana aloha jereo haingana izany. Ay, vetivety ary aloha e. Fa iza izao ô? Za ihany e! Seba! Seba? Fa hanao inona aty ianao? Fa iza izao ry Anja? Ampandrosoy fa aza tazominao fotsiny e! Ka. Ka tsy. Manahoana ianao tompoko ô? Manahoana? Fa iza moa ianao raha tsy mahadiso? I Seba e! Zanaky ny mpampiasa an'i Anja za. Ah! Saika hanatitra azy aho fa tratra hariva izy e! Zany ve? Tsy nanaiky ho ateriko moa izy farany nanaraka azy avy ato aoriana za. Izy koa moa nilaza hoe tsy dia salama ianao e, dia mba sady nanararaotra nitsidika kely anao aho ko. Ah, ka ahoana izany ry Anja? Maninona ianao no miavona ohatr'izany? Ka za maika hamonjy an'i dadako. Miala tsiny ramose a. Ah, miala tsiny fa mbola tena zaza anie io zanako io e. Ka inona no aroso anao? Ato izao ty anaka mbola tsisy niniana mihitsy ko. Tsy maninona re izany e. Za koa anie tsy dia ho ela akory e. Ah, zay za kosa e. Fa zao re ry dadan'i Anja. Ah, ty mba misy kely amidinao ranom-boankazo e. Ah, tsy dia mahay miresaka aho fa ty e, ty raiso. Ah, tena misahirana be ianao anaka. Nefa misaotra betsaka e. Tena misaotra betsaka dia mitomboa 1100 eny tsy manam-pahataperana ny ny ala tao am-paosinao. Tsisy fisaorana re a. Ary ilaozako aloha nareo mianaka e. Dia mirary fahasalamana ry dadan'i Anja a. Mamerina fisaorana ihany anaka. Io izy ry Anja a. Andana aloha atero any am-bavahady any. Sao lanin'ny alika ao ko. Sady ny andro ty efa maizimaizina ihany moa ny lalantsika mankao somary teritery sady maizina ko. Ndao ary e. I Anja, fa maninona hoa toa tsy miteny mihitsy e? Sady toa mandeha mafy be ery ity izy. Ka ny andro alinako, sady tsy mahita ho lazaina koa aho. Hum? Dia tena hoe tsy nanaiky nateriko mihitsy moa izany ity ndriko. Ka zaho aho maika, sady manahirana be raha hitan'i Santatra. Mpamosavy mandeha alina aza anie hono ka misy mahita e. Ianao kosa e! Fa tsy mba afaka mino ahy mihitsy ve izany ianao e? Sady tsisy atahorako an'izay Santatra izany e! Ka tsy olako koa anie na matahotra ianao na tsia e! Ny tsy tiako fotsiny dia mipitika mankaty amiko ny olanareo. Zay fa tonga ianao. Humm, zay izany ko. Lasa aloha e dia tongava maraina rahampitso an! Fa tsy kala hianja zepa ve reto miresaka akaiky ny fiara reto? Hay dia efa tafihana tonga aty mihitsy an! Oay! Ianja! Ary aiza moa izany ny lakile an'ny fiara? Tena adinoko ao amin'ilay seza kely eo andoha fandrianan'ny dadanareo eo. Andraso ary alaiko vetivety e! Tsy ela aho. Iny fa lasa kala. Aleo anatonako amin'izay seba aloha. Mbola misy andrasana angaha ramose kely? Humm! Efa mianatra mivoaka alina sahady nga? Sa hoe miasa amin'ny alina mihitsy? Tsisy amin'izy roa ka. Fa gaga fotsiny aho hoe mazoto mivoaka hariva ramose kely amin'izao fotoana izao a! Nga tsy vita tany an-trano ny resaka e? Ndao ianao mandehana raha vita ny resakao e! Matahotra nga sao misy mahita miresaka amiko? Oay! Fa tsy santatra ve io? Malaky ndry ry Anja fa maika za a! Eny tompoko, ty ilay lakile anao. Velomy nareo. Velomy i Anja dia misaotra akia, rahampitso e! Hum. Afaka miaraka aminao ve za? Tsy afaka. Mandehana bus. Hay! Dia ho hitanao kely. Ndaoko. Fa hono ary Anja? Iza marina ilay tovolahy teo? Zanaky ny mpampiasa ahy iny e. Dada koa ohatry ny tsy niresaka tamin'izany teo. Hmm. Dia inona izany no mampiasa saina be an-dry ohatran'io? Ah, tsisy ka. Lasa fotsiny ny saiko hoe. Hoe ahoana? Inona koa moa izany ny antony nandehanany taty amin'ity andro hariva be ity? Oh ry Anja! Raha ny fahitako an'iny tovolahy iny an, mety ho tia anao angamba izy iny. Izany ve ry dada? Hum. Saingy araka ny teniko aminao foana e. Mila mitandrina ianao anaka. Sao mantsy dia hanadala sy hanimba anao fotsiny ny tanjony. Marina ny voalazan'i dada nefa za vao mihaona aminy dia mitady ny feony foana ny sofiko. Zary lasa toa mandrotsirotsy an'izany izy. Te hamihana azy foana aho indraindray. Hum. Fa inona mihitsy ity mahazo anao ity e? Eo dia lasa saina ohatry ny olona manan'olana eo. Fa maninona ianao e? Hum, tena mila araha-maso ity zaza ity raha izao. Ah, ah, tsy maninona ka. Aleo za aloha atoro ry dada. Maharary ahy izany ny lohako. Hum, ndana re. Sao dia tokony hihinana fanafody ianao raha marary lohanao? Aa, tsy hihinana ka. Tafandria-mandry dada e. Ah, ndana ary, tafandria-mandry koa ianao. Tena misy zavatra mahazo an'iny zaza iny. Mody tsy miteny eo fotsiny. Ry Seba, fa taiza moa ialahy zao vao miditra trano? Ho ay e! Fa nga moa taitra tato za tsy izy e! Ary andraso vetivety aloha alaiko ny sakafo. Aza ela lah fa noana be a! Dia mba ataovy betsaka lesy ry Rado a! Ok dada a! Aza hitako tsy nasian'ny Anja rano tatoko. Ô ry Seba! Dia mba asio sakay koa lesy a! Hitelomana azy! Eny tompoko ô! Ahitana an'izany ve ato? Ah, ay io kosa eo ka! Ela loatra lesy a! Maty ihany izay ho faty fa aiza foana e! Tamy aho fa inona ary ty e? Reto daholo e! Ty ny vary a, ty ny laoka, ny rano, ny sakay. Inona sisa no tsy ampy? Tena tsy mety amiko lesy ty laoka maina ty le. Fa nga tsy natao an'le mba misimisy rony reny e? Tsy haiko e, io no nataon'i Anja taoko. Maninona raha dia tapohana rano fotsiny e? Za mihitsy lesy tsy mifanaraha resin-dreny lafo ny fahavelony a! Amiko aloha iny hihajahiaja lahy iny, tena tsy fankavady iny, tsy mba mahalala ny zavatra mety amin'ny lehilahy mihitsy. Hum, izy kosa anie tsy mbola manambady e! Na izany aza ko. Aiza ary no ahalalany an'izany? Sady tsy ny lehilahy rehetra anie no tokony hitovy daholo ohatr'izany e! Saingy be dia be letsy ny zavatra itovizan'ny lehilahy. Fa ahoana koa? Ohatra hoe sakafo misy rony, tsaramaso sy voamaina sy ny sisa e. Eny e! Avelao any za fa mba tsara fanahy koa le navalana anaty trà iny ka. Hay santatra! De tena hoe nahafoy tena mihitsy izy anaty trà. Sa za ve lesy le hoe Ladina va de rafozana tsinjovy Aza miteniteny foana ry dada a! Tsy misy fifandraisana zany eo aminay santatra, juste hoe mpiara-mianatra fotsiny zay. Rehefa tongavana isan'andro eto rehefa lesy de tsy efa milaza zavatra sady Mitovy tandem tsara anie nareo fahitako azy e! Mitovy fahaizana, mitovy saranga ihany koa. Fa ngaha mbola misy an'izany koa amin'izao ry dada a! Odry! Aiza ary laha zany? Tena ohatran'ny tsy ho tian'i dada zany raha i Anja no tiaviko a! Nefa anie ka tena tiako izy! Dia inona re no ataoko e? Ilay lesy ny olona mitovy saranga amin'ny tena no alaina tokantrano a! Mitovy firazanana, indrindra moa ka mitovy fahaizana. Zay le hoe mitovy ny tady dokanga. Humm! Ah, misy ho didinihana sy tsakotsakoana zay ry dada fa andao aloha hatory amin'izay raha lany ny sakafonao ka. Ok, reo tonga de eto any daholo. Sady tsy milay le vary maina de loaka koa mbola maina. Aa, de bonne nuit ianao de tandremo sao migobza be eo ndray fa mahakamo le mamafa ny lohanao isaka maraina ka. Raha tsy za lesy nihinana be da be tamin'ireo ko. Eo ka tam seba. Aleo rangahy hiala teto fa tsy milay ah. Eh, eo ô! Santatra, fa nga tsy bôsy e? Tsika indray bôsy foana ah. Fa ahoana? Ndraso zako, lalana iraisana ihany ve ky? Sa misy zavatra hafa mahamaika an-dry ve? Tsisy ka, fa tsy te hiaraka aminao fotsiny aho. Ah, ndry koa izany. Miala tsiny akia tamin'ilay indray hariva iny ah. Ao fa tsy ataoko intsony e. Nareo moa efa nahazo an'ikala-mpanampy keliko. Mety ny anareo ka. Sy tsisy an'izany re ah. Sy tsy miaraka amin'iny izany aho. Mba manampy azy fotsiny aho fa marary ny rainy nefa zareo tena sahirana be mihitsy. Izany ve? Ie ko. Fa marary inona? Ohatran'ny hoe aretim-po hono e. Fa andao aloha i Boss fa amin'ny manaraka izany tantaraiko anao e. Mba te hanampy azy koa lesy raha izany a! Inona mety azoko hanampiana an'i zareo? Mety daholo izay ataonao ka. Tena mampalahelo anie izy mianaka e. Seba a! Miala tsiny lesy za tamin'ireny zavatra nataoko tamin'lah ireny a! Zany an! Tsy nahalala aho. Sy tsy maninona re ry Santatra. Misy marina ihany ilay lazain'i Dada raha izao hitako izao a! Izany tokoa ilay lazainy matetika hoe efa nahita fiainana taloha lah. Seba a! Fa toa mandinika be ahy elah e! Fa misy maloto angaha ny tarehiko? Aa aa ka! Tsy misy n'inon'inona. Tena mahafatifaty ihany anie ity izy e! Za angamba no jamba. Hum, ndao i boss fa tsy. Tena fotoana fanararaotana izao rangaha. Maninona raha teneniko azy hoe tia azy aho dia hum, dia ahoana anefa i Anja? Tsy mitovy saranga amiko izy na dia tiako aza. Fa ahoana e? Fa angaha tsy i boss indray? Sa mbola misy inona? Za angamba k'io ohatran'ny tsy i boss indray ka. Za koa izany hiaraka amin'lah. Dia ho aiza anefa? Sa andehandeha any fotsiny ve? Arao fotsiny ary e! Mahita ny andehanantsika. Ndao ary ko! Oh ry aza! Fa aiza zany e? Oh! Taraiky tanteraka ity. Fa aiza ary isika Soa zany ihany e? fa mbola afaka iray volana vao tonga papa sy maman. Misy anaovana afera tsara. Tsy maintsy lasa vadiko ianao Sébastien. Tako amin'izao ianao mamy izao daholo izay tiako atao rehetra. Marary ny vavoniko e! Oh, tena te handoa be aho zany e, raha misy. Ao aloha ianao misotro rano fa mbola lavalava ny revintsika rehefa avy eo a. Aleo aloha vonoiko daholo ny finday rehetra mba tsy hisy hanelingelina. Zay. Mba vonoy ihany aho azafady ho jereo fa tena ohatran'ny tsy zakako e. Tena te handoa be aho zany tena. Ao fa ataoko daholo izay tian'lah rehetra e. Afaka vonoiko io jiro io ka. Zay. Ah, hono ary Anja. Fa manao inona aty aminay ianao? Tsy bedy nga? Fa tsy tianao nga ny hijanonako aty ka. Afaka mandeha mantsy za raha tsy mety. Mety ka. Bien sûr. Vao maika tiako izy e. Sady za anie tena tia an-dry e. Saingy diso hevitra ianao. Tsy Anja velively fa i Santatra ity. Afaka 10 volana isika miteraka. Vao mitoe-jaza eo aho dia tsy hanaiky fa tsy maintsy alainao vady. Sady tsy hanaiky an'izany koa papa sy maman vao tonga eo. Ary avy aloha fihiniko eto akaiky izany malalaka izany e. Ao ary e. Za anefa niteny fa ataoko daholo aho izay tian'lah rehetra e. Tsia. Aiza? Avy eto amiko e. Oay! Ary ohatran'ny toa tsy miakanjo izany fa malamalama be. Mafana be izao ve ry Seba dia hanao akanjo a? Ao matoria amin'izay ka. Ao, ao esoriko kokoa ny akanjonao. Io a. Fa sady efa feno loha be ny mafana loatra. Ao manatona akaikikaiky. Ao azy, ay aza manelingelina be. Za tsy zara mitondra akanjo be ohatran'izao matoa. Ao e. Dia misaotra ry Anja, misaotra amin'ny fikarakarana e. Tsisy fisaorana e! Ao ary maka aina amin'izay e! Mbola tsy matory aloha a! Eh, tsy toa izany. Ary mbola tsy tonga ato foana Seba hatramin'izao a! Fa lasa aiza ary? Ramose koa hatramin'izao mbola tsy taitra ihany. Ramose koa moa dia mamo foana isan'andro. Omaly izy efa mba tonga fa mbola nanampy indray. Sady tonga dia iray tavoahangy mihitsy ny hitako teo tamin'izaho nanatitra ny sakafony. Aleo aloha aterina any ity sakafo maraina ity fa sao dia hanonana eo indray ramose ka. Aleo aloha dondonina. Fa tsy mihidy anie izany varavarana izany e. Tonga dia hiditra rangahy. Oay, ramose! Tena loza ity. Inona re nataoko e? Aleo aloha hiantso an'i Seba ka. Aiza nefa ny finday? Ay ity eto ka. Tena faible koa azy ity. Dia inona no ataoko e? Aleo rangahy hitady taxi dia tonga dia eny amin'ny hopitaly ah. Zay, mety izay. Oay e! Ary toa tsy ato an-trano anie an'izany e! Ay, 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 marary alohako. Ay, ny vavoniko. Fa inona moa izany ny zava-nitranga omaly e? Tsisy miverina ato an-tsaiko na dia kely akory aza. Hum, raha azoko tsara izany dia tsy nody aho e! Zay vao tadidiko. Tsy nibosy aho omaly fa nandeha nikaraksa niaraka tamin'i Santatra. Tena aty amin'i Santatra aho izany. Oay! Ary aiza ny akanjoko? Oay! Ka efa taitra amin'ny malalako. An? Fa ahoana izao ry Santatra? Ary fa maninona ianao no tsy miakanjo? Dia nataonao aiza koa ny akanjoko e? Iza ary no ahitantsika aty amin'izao e? Menatra aho ko! Ny akanjonao indray an, sasako fa nandoavanao be mihitsy. Reto aloha ny akanjoko anaovana. Ary nataonao aiza koa ny findaiko? Io ambony latabatra io e! Mbola tsy novelomiko aloha. Ny karatrao sy ny portefeuille-nao koa io. Dia efa naninona aho izany no tsy naterinao nody omaly e? Dia niara-natory taminao koa aho izany? Fa tsisy zavatra tadidinao ve izany no nataontsika omaly e? Toa ohatran'ny be fanontaniana be izany ianao. Ka matoa aho manontany dia tsy tadidiko e! Hum, henoy ary fa ho tantaraiko hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Aty am-piandohana aloha. Efa miarahaba anao sahady aho raha tsy misy ny sampona dia ho raim-pianakaviana ianao fa tsy ratsy. Ahoana? Aza taitaitra e! Raiso aloha izany finday maneno izany sao dadanao. Ampahafantaro azy ny vaovao. Tena dada mihitsy ity ka. Allô dada? Allô? Mandeha aty amin'ny hopitaly haingana ianao izao. Marary mafy ramose. Ahoana? Ty lozako marina. Fa hopitaly aiza ry Anja? Fa maninona hono e? Ety amin'ny hopitaly be e! Haingana ianao. Mbola tsy fantatra ny momba azy fa any amin'ny réanimation izy izao. Tamy ary Anja. Aiza ny akanjoko ry Santatra fa maika ah! Fa ho aiza ianao e? Marary mafy any amin'ny hopitaly hono dada e! Tsy maintsy mandeha izao dia izao aho. Izaho koa hiaraka aminao. Ho entiko tsy miakanjo any ity ah! Ty lozako marina. Dia maty dada. Fa naninona loatra re dada e? Oka izay ramose kely a. Tsy maintsy miverina amin'ny tany tsika satria namboarina tamin'ny vovoka. Mahaiza mionona fa izao ny lahatra e. Eny e. Misaotra akia. Dada. Misaotra akia ry Anja. Ary sao dia mba tokony handamina any an-trano izy letsy Seri a? Sa ahoana ny programa? Eny e, mety izany. Ndrisy mantsy ry dada malala, dia tena lasa tokoa ianao. Za irery sisa no navelanao hiady amin'ity fiainana mikodana be ity. Dada! Mahereza lesy fa mbola eto aho, tsy hamela an'lah ho irery izany izay mianaka. Zakako izao. Nareto izany niaraka tany tamin'ny alina raha azoko tsara. Dia efa tena mitoe-jaza mihitsy moa izany kalako. Lainga fotsiny izany nataon'ity sebo ity tamiko. Tena tsy gogo kely mihitsy aloha dada ka. Tsy miaraka izay e. Zao e. Aleo tsapana tsara ny tanana. Ary inona ary ity mampihanahana an-dry eo ity fa tsy tonga dia mody mandamina any an-trano? Tsisy ka. Fa lasa ary aloha za e. Dia lasa izany ianao. Dia tena hoe mibaiko sahady ve izany? Tena ho sarotra ny hiara-hiaina amin'ity santatra ity ao an-trano ao raha izao a. Vao manomboka aza dia efa zao sahady. Amin'izay koa dia mba tsy miteny mihitsy seba. Oay, loza fa adinoko ny lakile an-trano. Aleo aloha hiverina e. Mba mandondona ry kala vao miditra. Ny omby aza efa niala tamin'izany. Ary fa maninona koa moa no miverina ka? Azafady, adinoko ny poketrako nefa ny lakile ny trano ao. Azafady hoe mba atolory ahy io ramose kely. Izay indray izay Anja sy le hoe ramose kely a. Fa maninona koa nefa izany e? Izany izao maninona? Ka tsy mety amiko hoa izany. Omeo azy ny poketrany dia aleo izy hody. Ataovy tsara lamina ny ao ry kala Anja. Eny tompoko. Fa mba hody kely aloha za hampahafantatra an'i dadanay a. Fa angaha izy irery? Ny olona rehetra eo amin'ny manodidina no tokony hampahafantarina. Tonga dia asio sakafo sy kafe dia mova ao ry Anja. Eny ary e. Dia mangalà vola ao amin'ny pisy azy ao ry Anja, dia izay ampy alaina e. Eny tompoko. Lasa ary aho fa mazotoa nareo. Hay moa izany dia efa zanaka an-trano mihitsy ity Anja ity a. Afaka mampiasa vola amin'izay tiany sy mahita ny zavatra rehetra ao an-trano ao mihitsy. Ka izy anie no mikarakara ao e. Za mianatra foana, dada iny hitanao iny ihany. Humm, hiova tsy ho ela izany ato ho ato. Sady tsy mety izany, mpanampy izy fa tsy tompon-trano akory. Indrisy mantsy. Asa koa izao izay mbola ho ady amin'ity satatra milaza fa mitoe-jaza ity. Ary toa mihidy anie ny trano e! Dada! Dada ô! Sa ve efa matory izy e? Dada! Dada! Mba hafahafa izao ka. Oay, hay moa za manana lakileko. Aleo vahana haingana e. Dada! Loza! Dada! Andriakaiky eo! Dada! Efa tsy mitepy intsony izany fony izany. Dia inona re no ataoko e? Dada! Aleo aloha hiantso an'i Seba haingana ka! Aza hitako, aza hitako ka kala mpamosavy indray no mandray finday nefa. Aleo aloha insistena ihany e. Allô? Ramose kely ve izao? Fa misy inona? Ny ramose kely ndry mbola sahirana be fa ahoana? Santatra! Inona e? Ajanony any mihitsy ianao le tomany ka! Rehefa tonga any ny razana malalaka be ndry, fa misy inona? Mba ilazao akia Seba fa maty tato koa dadanay a! Ahoana? Tsy afaka ny hamela azy irery ato aho. Dia tsy afaka handamina ny any an-tranonareo koa. Dia ahoana? Dia tsy nandamina ny tany ve ndry? Ok ary e! Ampitaiko ny hafatra fa aza matahotra ndry. Misaotra akia. Loza izany fanady alahelo kely aza tsy nisy tamin'ilay santatra. Ah, fa tsy manino izany e. Aleo hiantso ny fianakaviana rehetra amin'izay aloha. Tsara ilay fiainana amin'ny maty. Indrisy mantsy ry dada malala. Dia tena nilaozana tokoa ve za e? Indrisy mantsy ry fiainana. Dia tsy maintsy maty tokoa moa izany ny manana aina? Tsia! Tena tsia ka! Mafy izao. Lasa lavitra be anie izany malalako izany e. Tsy aleo ve manorina ny ho avy amin'izay e? Marina ihany aloha izany e. Ary mba nankaiza ary i Anja no tsy nandalo mihitsy hatramin'iny tany amin'ny hopitaly iny e? Noroahanao angaha izy? Tsy nandroaka azy izany aho ka. Fa hadinoko marina fa niantso ahy izy tamin'iny tsika mbola tany amin'ny hopitaly iny hoe maty hono ny dadany fa hadinoko re nilaza azy tamin'ny lahy. Maty hoe? Ie, tsika koa moa sahirana tamin'iny dia. Oh, ry santatra! Zava-dehibe ohatr'izany ve dia tokony hadoininao e? Loza izany marina a! Tsy maintsy mamangy aina aho izao dia izao. Mbola tsy hadinon'i Ity mihitsy izany kala vendrana iny a! Sao dia tokony hiaraka lesy a! Santatra, efa milamina ny zavatra rehetra izay a! Tsara levenana ny maty. Mahazo mody amin'izay angamba ndry fa haka aina amin'izay aho. Ahoana tsara? Izany hoa! Ary sao dia efa marary saina sy tenao? Sao dia adinonao ary ny fisian'ny zanakao ato an-kibo? Ok aloha hazava tsara fa tsy nieritreritra hiteraka aminao mihitsy aho a! Hum, sady nararaotinao tamin'ny fahamamoako anie aho e! Antray! Fa mihevitra ny handositra adidy nga hono ty izy ka! Hum. Miomàna fa ho avy aminao ny polisy sy ny lalàna. Tsy mpandositra adidy izao lehilahy izao ry Santatra a! Miatoka ny zaza mandra-pahalehibe azy aho a! Fa raha hoe hanambady anao aloha, hum, mbola mila fandinihana be. Zay fa lasa aloha e! Lasalasa any koa e! Ho hitanao kely ny hahazo anao. Dia mila mandeha amin'ny lalana vaovao ndry ry Santatra a! Aleo tsy andrasana ela fa tonga dia any amin'i Dadabe rain'i Jobe. Rehefa tsy hanaiky mora ianao dia ilay tianao indray izany no natao amin'ny fanaovana azy. Lasa izao e! Ody ô! Ody e! Tena ohatran'ny feo an'i Seba izany an! Ody ry Anja! Mandrosoa e! Manao ahoana ianao ato ry Anja? Ça va ve? Hita ve izay hoe ça va e? Fa sao, sao e, nilaozan'i Dada koa aho. Izay no tsy nahafahako nankany aminareo. Mitonia aloha ndry e. Dia mamangy amin'ny fahoriana akia. Misaotra e. Dia mahaiza mionona fa izay no anjarany. Misaotra. Za angamba ry Seba tsy afaka niasa intsony an. Fa maninona ry Anja? Efa nahita asa angaha ianao sa hoe misy olana ve? Tsy hoe nahita asa aho fa tsy tiako ny mihatsara velatsihy e. Tsy afaka ny hiara-hiaina amin'ny santatra aho. Aleoko mitady asa hafa. Sady tsy efa ho atao ve ny raharahanareo? Tsy hisy an'izany ry Anja a! Tsy hanambady an'i Santatra izany aho. Fitaka sy lainga daholo izany zavatra rehetra izany. Sarotra amiko ny hino ny zavatra lazainao amiko. Sady na hanambady azy ianao na tsia, tsy hiverina hiasa ao aminareo intsony aho. Mifona moa ry Anja. Tsy mpiasa izany anie ianao no any e. I Anja, tiako ianao. Satria tokoa ve mahantra dia azo atao amin'izay ilaina azy? Satria koa ve hoe mahantra dia sahanao milalao ny fitiavako? Tsy tia anao ary Seba. Hum? Santatra tiavina. Tena marina ve? Tena mba avy amin'ny fonao ve aloha izany zavatra lazainao izany e? Ndao ianao mandeha. Tsy tia anao aho. Ity lozako. Dia sahiko ny nilaza taminy fa tsy tia azy aho. Hay! Eny ary e! Andeha za a! Dia veloma ianao. Inona re ty nataoko e? Tiako izy. Ary fantatro fa tia ahy koa. Andriamanitra ô! Fa maninona no dia mampijaly ohatran'izao no mitia e? Dia sanatria ve ka ity mangina azy ny foko? Manadino azy ny mety e! Hiezaka mba tsy hanakaiky azy loatra. Indrisy mantsy ry fitiavako mahantra. Bonjour Seba. Bonjour. Fa naninona toa tsy nianatra omaly e? Tsy afaka lesy aho fa nisy zavatra nataoko a. Sady mety efa tsy hanohy intsony aza aho angambako. Tonga i papako sy mamanko e. Efa nampahafantariko azy fa mitoe-jaza aho. Mhm. Dia maninona? Sitrapon'iza moa e? Za indray tsy araraotinao amin'izany. Tsy manararaotra ka. Efa nolazaiko azy ireo fa za no diso. Tsy voatery handray adidy amin'ilay zaza koa ne ialahy e. Hum, mila mifanao taratasy mihitsy tsika. Tsy tiako mantsy ilay mivadibadika. Tsy maintsy mandray ny adidiko aho, saingy tsy afaka ny hanambady anao koa e. Mety foana izany ka, saingy tsy hanao taratasy amin'izany koa aho. Vitako ny zanako. Tsy mila na dia ariary avy aminao aza aho. Hum, mahereza ianao sy kilay anjay kely. Aza manantena ny eny am-pilaminana. Ay! Sady tokony tsy hifanelingelina intsony mihitsy koa e. Handray kosa letsy a! Fa angaha dia tena ratsy be mihitsy ny fanaovana e! Za anie nihevitra fa tena avy amin'ny fonao ireny zavatra ireny e! Hum. Eh, moa vokatry ny toaka fotsiny. Tsy haninona anao sy izay olona miaraka aminao anie za ry Seba e! Tsara tso-drano azy nareo. Hum. Indraindray hoe tsy miady tsy miady nefa ny kibay akelika any ihany ko. Hum. Tady ho fetsy ity. Eny e, tsy maninona izay fahitanao azy, fa raha tsy vitanao ny ho namako a, dia mba aleo ary alaiko ny fitaovako any aminao e! Ny ordi portable a, ny boky sy ny document mahakasika ny fianarana niarahana ireny. Afaka alaina ireny ka. Sady izaho anie tsy afaka mitazona an'ireny ihany e. Alao daholo ny fanananao rehetra ao. Misaotra letsy a, ampahafantariko ihany ialahy rehefa teraka ny zaza. Fa mba angatahako fotsiny hoe asiana anaranao ny anaran'ny zaza. Hum, eny e, izay tianao ihany io. Dia amin'ny oviana aloha ianao ny haka letana any an-trano e? Aleo rehefa rava isika, avy eo dia tonga dia any. Aleo tsy atao ela fa sao hanelingelina an-dRamose kely. Moramora ihany ity vava ry Santatra a! Mety foana izay atao rehefa rava izany. Tena mijaly aho. Tsy vitako ny hiaritra an'izao fotsiny. Izany ary mba nisy torimaso hatramin'ny alina. Any amin'ny seba foana ny saiko. Tena resy aho. Soa ihany fa nanana lakilen'ny trano taty aho. Andrasako ato izay hiravahana iny dia ho lazaiko azy fa tia azy koa aho. Sa ve dia sanatria nanapa-kevitra ny hitia an'ny renin-janany izy? Dia atao ahoana moa raha izany no fanapahan-keviny e? Oay! Toa mivoha ny trano. Nisy namaky ve sanatria? Hum, aleo hiditra dia hita eo e. Sa ve santatra le nilaza hoe ho tonga aty no lasa aloha? Nefa izy nga moa manana fanalahidy e. Aleo rangaha tonga dia hiditra. Seba, manahoana ianao? Salama tsara fa manao inona aty moa ianao? Za zao mihevitra hoe vaky ny trano dia efa nitondra vato be mihitsy aho. Neveriko fa mbola ato manko le mpangalatra. Seba. Oay! Ary toa tonga dia mamihana ahy izy izany. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny iray ora tolakandro. Sambatra ary Seba raha ianao ilay olon-tiako sy tia ahy. Ka asa raha ianao ilay izy na tsia? I Anja, tsy hamitaka anao aho. Ah, tsy hampijaly anao aho. Tiako ianao. Efa nilamina daholo ky ny resaka santatra rehetra. Eny e, na milamina izany na tsia, dia ampitako aminao fotsiny ny nampijaly ahy tato anatiko. Na hiaraka amiko ianao na tsia, dia mety amiko foana. Shh! Oay! Tonga dia nindroany aho. Tsapako sady ny hasambarako. Tiako ianao. Sambatra ery anie mpifankatia vao zany e! Oay, santatra! Alao ry santatra izay zavatra tavela anao aty anamiko a, dia mahazo mandeha ianao. Za angaha moa maninona anareo e? Tsara tso-drano hoy aho. Mahareta hatramin'ny farany akia ry Anja a! Hum, rahampitso ihany dia tsy anao io seba. Andrasa kely fotsiny. Ahoana koa ary izany orana vao maraina izany? Toa ohatran'ny mba ho tsara ery ny andro vao mifoha teo nefa. Oay! Iny i Anja fa tonga sahady. Mba tsenao aloha fa mavesatra ny entako e! Ahoana koa ary ity orana milatsaka maraina ity? Ka za aza mba gagako, hafahafa anie izany andro izany, ohatran'ny mipotropotroka be izany ity izy. Aleo taomina haingana ireto entana ireto fa tena mandeha be izy izany ka! Oay! Tena nilatsaka marina ilay varatra! Jereo fa may avy hatrany ilay hazo ery ampitan-dalana ery! Loza! Andao hiditra ao an-trano haingana ry Anja! Andao! Sao dia hidiran-doza eto! Indray! Tandremo a! Loza! Tena ao amin'i Anja! Ah! Indrisy mantsy! Omaly ve no mpankatia dia izao sahady? I Anja, loza ity marina e! Sanatria ve ka aa mbola tsy fotoana kosa e! Aleo aloha entina any amin'ny hopitaly haingana ka aa tena tsisy olona mandalo misy mahatsoa mifanampy. Aleo rangahy bataina mankany anaty fary haingana. Opa! Tena mavesatra koa izy izany. Aa mety izay ka. Oay! Fa ho aiza amin'ity olana avy be ry Sébastien a? Santatra, soa ihany ianao fa tonga. Ampio aloha za. Fa misy inona e? Tena latsaha-varatra anie zay e. Io i Anja, tsy mahatsiaro tena e. Loza! Ka andao haingana ary ho entina any amin'ny hopitaly e! Laozanao be resaka eo ihany vonjy aina ity. Santatra! Ahoana? Ao aloha mba entinao ny fiara fa za hitazona azy ato aoriana e. Ao ary fa tsy maninona e, mety izany ka. Ao ianao fa dia haingana ao aoriana. Tsy fantatrao ry Sébastien fa tsy namantsika intsony ity a. Hum. Alanenina fotsiny ny fomba sisa na koa hoe fandaniam-bola. Ary mba moramora ihany ry Santatra fa sao dia hidiran-doza aty eo indray ny farany ka. Ka mila mandeha haingana anie tsika fa sao sanatria ka tsy ho tratra eo neny ka ho loza e. Misy miantso anie ianao izany e. Ah, aleo za no any ka, rehefa tonga any amin'ny hopitaly afaka hiverenako antsoina izy fa sady tsika koa nefa akaiky e. Ka sao dia mba antso maika re izany e. Tena tsy nandray ny fahavalo mihitsy ity Santatra ity ka. Tsy maika noho izao vonjy aina izao lesy izany a! Aleo tonga dia eny amin'ny réanimation mihitsy tsika. Mety izany. Dokotera, marary mafy izy. Oay oay, fa naninona izy? Fandriana rankizy a! Ratsy Patrick ve ity? Ilay mpiara-mianatra fahiny tany amin'ny lycée? Isan'ny bandy nahataratara tamin'izany. Raha azoko tsara izany dia nanao infirmier ny lehilahy. Vao taona roa eo mantsy izay no nahafaka bac. Ary manao stage izany izy no ato. Eh, ianao angaha miaraka amin'ilay marary vao niditra teo? Patrick? Ie, fa ahoana? Eh, santatra ve ianao? Ie, izy indrindra. Fa misy ilana ahy ve e? Mba midira kely aty vetivety aloha ianao azafady ary. Ieny ary e. Efa fantatro fa tsy maintsy ho avy eto ho akala kely iny. Ka nahoana? Nilamina ve ny tany ry tovovavy a? Tena tsy nilamina ry dadabe a! Otry, fa ahoana? Vonoina anie no nifanarahantsika e! Hum. Nga nisy hoe atao mitondra taketra fotsiny ka. Tsy afaka miverina amiko mihitsy ny renjanako raha tsy maty kala Ianjy iny. Ampiako ohatrinona ny volanao raha izay no tediavinao? Fa nga tsy maty? Ka tsy maty e? Hum, ary raha tsy maty ny teo no eo izy a, tsy maintsy ho faty ihany fa aza maika e. Ka tsy afaka ny hiandry ela an'izany aho, ny fantatro dia maty izy. Inona ny fanampin'ny volanao? Tsy maintsy maty hoa izy, na ho ela izany na haingana. Ah, sao ah, sao dia zao dia miverena any amin'ny hopitaly fa efa maty izy izay. Hay, matoky anao aho ah. Ie. Raha sanatria ka tsy izany dia ho hitanao kely ny toy ny fatoriako ianao. Dia iza no migadra? Ianao manarama hamono olona sa zany karamanao tsy nahafaty? Eritrereto ihany aloha e. Dia adalako marina. Hay moa izaho tokoa izany no tena mpamono olona dia izaho indray no mba hitory. Izay fa ilaozako aloha ianao e. Manantena ny asa vita aho. Ndre! Fa maninona nareo ry santatra no tsy manday finday mihitsy a? Raha olona marary mila anareo dia efa maty ohatran'izay. Ka efa fantatro nareo fa tsy marariko. Sady ny arahaba ve ry dada tsy vita dia sermona no tonga dia atao aloha? Ah, ka nareo tsinona manao izay mahatezitra ko. Ah, reto daholo aloha le zavatra nafarinareo e. Oe! Ie, dia le vola efa ato anatin'ny finday fa atao transfert fotsiny. Saotra! Fa angaha mama tsy naka aty ry papa? Ah, tsy nandeha izy e. Amin'ny volana manaraka indray hono izy maka tiako. Nareo koa anie na tsy naka aty aza tsy naninona e! Afaka alefanareo fotsiny ny zavatra rehetra ilaiko. Hum. Fa tsy ianao ihany ve no niantso hoe mba tongava nareo fa misy zavatra ilaiko anareo e? Ah, dia inona izany ilay zavatra ilainareo anah e? Dia sanatria ve moa lazaiko amin'i papa hoe ny toe-jaza? Nefa ilay izy aza mbola tsy voaporofoko akory. Ah, tsy raikitra ka. Ary toy ilaozanao mihanahana fotsiny ry Santatra. Ah, fa misy inona hoa? Ah, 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 tsisy n'inona ka. Mba te hahita anareo mivady fotsiny hoa za e. Dia izay no nahatonga ny teny hoe mila anareo maika. Kay moa mama aza tsy nandeko. Tss, tena zaza adala ity. Ah, fa vitan'izany ka ny fiainana. Mhm. Dia iza no hitana ny tsena raha handeha aty koa i mamanareo? Semba indray andro iny koa ve ry papa dia hahafaty antoka anareo ah? Sa tsy mba manana zo hahita anareo mivady miaraka amiko ah? Sady anniversaire-ko anie afaka pitso e. Sao dia mba adinonareo ary? Loza marina, hay tokoa moa. Efa miha-antitra koa aho izany ka. Tena tsy tao an-dohako indray iny marina. Papa, fa inona no mahalasa saina? Aleo antsoina izao dia izao ary ny reninao ka. Sa hody ana-tanàna tsika hankalaza ny fetinao? Aleo mama no antsoina ka. Amin'izay mantsy mba afaka manasa ny namako aho na dia vitsivitsy aza. Eny ary ko. Andriamanitro, inona loatra re ity mahazo anay? Dia sanatria ve ka ho foky sahady i Anja? Raha araka ny voalazan'ny dokotera aloha dia mbola misy fanantenana ny aminy e. Tsy nahakasika azy ny varatra fa fahatairana sy herinaratra mipaka taminy no nahatonga azy tsy nahatsiaro tena lavalava ohatran'ny eo. Dia ahoana moa izany izao ny any an-trano? Izy koa ity tsisy miandry. Seba, Seba, mba omeo rano aho lesy a. Ah, i Anja, malalako. Ao aloha fihiniko izany malalako izany. Velona tao ihany ianao. Ay, marary amin'ny vatako rehetra ry Seba. Mba omeo rano aho za aloha. Ao ary e, ao sotroy. Ah, za ry Anja efa natahotra. Neveriko fa maty ianao. Lava loatra ny fotoana tsy nahatsiarovanao tena e. Seba, ndao tsika hody tato. Tsy te hijanona eto aho. Fa maninona nefa e? Tsy te ho sitrana ve ianao e? Tsy izany ka. Misy zavatra mampatahotra ahy ato. Ato amin'ny hopitaly ve? Ie. Nanonofy aho tamin'ny alina. Nahita an'i dadanay niteny tamiko aho hoe, Ndao hody anaka. Aa? Dia tsy nanaiky aho. Dia nampiany hoe, Mitandrema ary ianao amin'io olona miaraka aminao io. Aa? Amiko ve izany? Fa za hoe maninona kosa ka? Tsy haiko ry Seba a. Tsy haiko fa matahotra fotsiny aho. Matahotra ahy ve ndry? Nofy re izany ry Anja. Sa ianao matoky ny nofy e? Tsy hoe matoky ny nofy aho fa hafahafa ilay izy e. Dia avy eo izy lasa. Dia nisy rangahy be volombava be izay, efa antitra be izy. Niteny mafy be indray izy hoe milatsaha. Dia nisy zavatra nipoaka. Dia taitra aho. Jereko ny jiro tato amin'ny hopitaly tapaka. Oay! Hay taitra ny mararintsika. Ie dokotera. Za io saika hanatitra jiro ato aminareo mihitsy. Fa nilatsahan'ny varatra le poteau mitondra herinaratra mankato amin'ny hopitaliko. Zany ve dokotera? Tapaka avy hatrany mihitsy ny jiro. Fa na zany ary efa eo am-pikarakarana anazy mihitsy ry zalahy teknisianina ao ka. Zay ary ny anao. Ndao atsika hody. Azafady hoe monsieur infirmier. Ie. Manahoana tokoa moa zany ny contrôle anareo? Ny anay mantsy dia ohatra midongody sahady. Eny e. Tsy maintsy maraina ihany aloha ny contrôle e. Afaka mody nareo raha hoe azo antoka fa tsy maninona izy ka. Afaka tohizana any an-trano koa ny fitsaboana raha tena sahirana be ko. Tena sahirana tokoa moa ko. Samy tsisy ray aman-dreny intsony mantsy izay roa e. Zany ve? Eny fa na dia havana aza tsy misy eto. Any alavitra any daholo zareo. Fa inona nareo zany le tovovavy niaraka taminareo teto iny ka? Ay Santatra! Namana fotsiny iny ka. Fa angaha teo Santatra? Ie, izy no niaraka tamiko nitondra anao avy any an-trano. Raha tsy nisy azy aza angaha tsy sahirana rery teto aho e. Koa maninona moa raha ohatra ka mba raha malalaka izy dia izy no mba manampy anareo any e? Mety ho azo iangaviana ihany izy, fa saingy manahirana koa anie ilay mangavy lava dokotera e. Ao fa ho hita ihany ny ampitso e. Mino aho fa efa taraiky izay kiala ianjato. Aleo aloha tsy dihana ihany. Oay! Ty aho Patrick, aleo hodiana mitapy. Ie! Ie, santatra! Bonjour ndry. Bonjour, inona ny vaovao? Fa nga zareo tsy niantso anao ka? Fa ahoana? Maty nga i Anja? Ah, tsy za mihitsy ka. Mifanohatra amin'izany aza. Efa lasa nody ry zareo. Ah! Hum! Fa ahoana koa ary izany adin'ny rain'i Jobe izany? Fa hono hoa ry Santatra? Ie. Sao dia mba afaka inviteko ianao rahariva ka? Ah, ah, tsy afaka amin'izany aho. Aleo aloha za handeha e. Fa misy inona ry Santatra? Hafahafa koa ity sipa ity ka. Oay koa ity nataoko. Mba misy afaka hiafenana amin'ity zaza ity koa nefa Patrick raha tena tsy milamina ny sera rehetra. Fa inona no mampijoro anao fotsiny eo ry Santatra? Tsy salama angaha ianao? Patrick a! Ah. Aleo fa antsoiko ianao rehefa avy eo. Ndeha hamonjy an'i zareo vetivety aho. Ay! Ity ny laharako dia veloma ary e. Fa ahoana mihitsy e? Inona na ahoana mihitsy? Mbola tsy maty foana ilay olona fa vao maika aza velona be mihitsy. Poa! Poa! Efa nanao izay azoko natao kosa aho e! Mahery ihany kalakely. Ka tsisy irarahiko an'izany. Efa nomeko anao daholo ny vola notadiavinao rehetra. Ny fantatro dia ny asa vita hoa. Tse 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 tse! Tsy maintsy ampiakarina ny dose izany e! Mila manatitra akoholamena, toaka, volamena, vary mena ary patsa mena izany tsika ho an'i Masina eh! Dia vola tsy mivaky koa! Inona daholo indray re izany e? Izany no izy e! Dia ohatrinona indray izany no mahavita an'izany ka? Ny volako anie efa laninao e! Tsy mahita an'izany intsony aho. Nga mety raha tsy miresaka amin'i Masina indray manao fampiraharahana e! Mahery andro hoa ry kalakely! Raha mbola hisomitra ihany tsika dia azo antoka fa le rain-dranakao indray no hipoahan'ny varatra. Sa izay no tianao? Tsy ilaina e! Ao fa hiverina eo za raha afaka pitsy mitondra an'ireo zavatra rehetra ireo. Rahampitso manko anniversaire-ko dia tsy tiako ho voahelingelina. Izany? Izay fa lasa aho e! Hay tse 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 poa poa! Hay! Mitady hanotra faritra elakely ty. Mametraka aloha tsialakely ty a! Ny efa lasanao aza tokony haverina daholo, tsy misy ao. Allô? Allô? Fa mankaiza foana moa ianao ty ry Santatra? Zara raha mipetraka an-trano. Mianatra ako, sao dia adinonareo ary? Na dia sabotsy alahady ary ve? Andro sabotsy nge no nahatongavako teto e. Tsy tratrako teto ianao. Lahady indray androany, mbola tsy ato koa ianao. Andeha hody za raha ohatran'izao ny aty aminao ka. Ataovina resy mamy eo ny fety. Hay, papa koa aza kizitina ka. Ao fa ho avy re za e. Aleo aloha mody handala any an-trano. Ah, sady mila mitsena ny reninao fa efa an-dalana hono izy. Ok papa, tamy ah. Aleo tapahana amin'izay aloha fa mbola handala aty amin'ny seba. Ody ô! Ody ô! Mandroso e! Tsy midy io! Bonjour Seba. Ah, bonjour. Fa angaha nody sahady? Nandalo tany amin'ny hopitaly aho dia lazain'ilay infirmier iny fa efa nody hono nareo. Ah, nody fa mba efa metimety e. Moa koa tsy mety hipetraka any amin'ny hopitaly i Anja fa matahotra hono e. Hmm? Milaza izy fa manonofy ratsy foana. Ah, ka mandroso aloha ndry raha hijery azy e. Ie, marina izany. Sady izy koa no nandalovako aty fa tsy ianao. Mandroso ary e! I Anja! I Anja! Mifohaza fa misy mamangy ndry! Efa nanao ahoana akia izay ndry ry Anja? Efa mba metimety ka! Misaotra mitsidika akia an! Ary ahoana koa akia izany manonofy ratsy tany amin'ny hopitaly izany a? Nefa rehefa tato an-trano ve tsy naninona? Rehefa ato an-trano tsy maninona ka! Tany amin'ny hopitaly ihany. Fa hono akia? Ahoana? Ohatry ny ahoana ilay nofin-dry? Mba tantarao e! Henoy ary kia fa ho tantaraiko a! Dia izay akia. Lasa mampatahotra ahy ilay hopitaly. Sao dia miasa saina be loatra ary ity ndry. Amiko aloha dia nofy toy ny nofy rehetra ihany izany e. Tsy mitombina. Aiza koa dia hoe nahita ny dadanareo ndry nefa izy efa maty. Eny e, marina aloha izay. Saingy iza ilay rangahy antitra be nilaza fa hamono ahy? Satria nahoana no niteny izy dia tena nilatsaka mihitsy ny varatra tany amin'ny hopitaly? Aleo aloha za no any fa hono ary santatra. Ahoana lesy a? Sao dia mba afaka miandry an'i Anjy eo aloha ndry fa za mba hividy sakafo vetivety. Euh, somary maimaika ihany aho, nefa raha tsy ela ialahy dia tsy maninona ka. Tsy ela ka. Tsy maninona raha maika ndry e. Ndehana koa ry Seba raha handeha ianao a. Tsy maninona. Ka ndao ary hiaraka hivoaka any tsika ko. Mandeha inona ialahy ry Seba? Ah, tsy maintsy mandeha fiara. Tonga dia mba avoay aloha ilay fiara fa ty ny lakile e. Andraso aho nefa hisolo akanjo vetivety. Hay, ataovy aty ary e. Dia haingana lahy a. Hum. Mba hitondrao serviette anie za ry Seba. Hum, izany ve tsy hanahirana be ny mividy an'izany? Aleo moa ianao any mividy an'izany rehefa... Olona marary ve ry Seba no hividy an'izany a? Ao akia fa vidiako a. Misaotra akia a. Dia asaiko entin'i Seba eo fotsiny. Tena mba tsy nitanam-po fiarahanay ity santatra ity a! Vao maika aza izy ity tena nandray anay ho namana. Ndao amin'izay andeha e! Ary toa mbola eto foana ilay olona nalefako hamoaka fiara? Nareo mampiresaka fotsiny ko! Ndao ary andeha e! Bye bye an! Veloma akia a! Ary mba aiza ihany ary ilay olona mifanao fotoana amiko no mbola tsy tonga foana hatramin'izao? Aleo rangahy andramana antsoina, aiza moa ilay carte nomeny anah teo? Aty io, 033, ah, zay ka. Allô? Santatra? Oui, izy io zafady? I Patrick ihany kia. Efa aiza ianao azafady? Fa ahoana? Ato an-trano aho? Hay, fa angaha adino ilay fotoanantsika androany e? Eny e, tsy maninona izany fa mbola tsy nanao commande aho. Aleo dia amin'ny manaraka indray izany ka. Dia oviana izany? Tsy haiko, izay mahafaka anao ihany io, izay moa mba ho aiza e? Izay eto foana ko. Aza mody izany rehefa efa akaiky aho, tsy adinoko izany iny resaka iny. Izany ve? Tena marina ve izany ry Santatra? Jere, jere fa hiditra ny varavarana aho izao. Aiza izany? Hitanao ve? Ie, hitako io. Tapahako amin'izay ry ny antso ary e. Bonsoir Patrick. Bonsoir ianao. Ça va ve? Inona no haninao? Efa tia ny menu antsika ka. Izay ataon'lah mety amiko daholo. Fa angaha tsy asiana mafana? Izany a! Ao fa asiana raha tianao e. Garçon! Azafady kely anie e! Mba ataovy an'ity anie ny anankiroa dia mba asio mafana kely e! Ataovy arrange consommation. Ka inona hono lesy ny vaovao izay ela izay ah? Nareo ty lasa botabota ery an! Nga hita izay hoe botabota e! Mba milamindamina ny fianarana dia ny saina ihany koa moa mba milamina rahateo ko. Dia hono hoa lesy ah, firy izao ny ankizy? Efa hoe mibôsy ko ankizy ahoana ary? Ary ny an'i Ndriky firy? Mbola mibôsy koa tsika an! Koa Toa izany mitady tokana, sa ahoana? Marina izany, fa hono hoa ry Santatra? Ahoana? Tsy aleo ve averina ny fahiny e? Sa tsy tianao intsony aho? Ka ianao aza efa nitsoakako. Dia tsy mba tsapanao ve ry Patrick hoe mafy tamiko ireny nataonao ireny e? Naratra mihitsy anie ny foko e! Mifona ry Santatra, ao fa tsy hamerina intsony aho e! Ka efa lasan'olona ny foko, dia ahoana? Sarotra be ny hamerenana azy ao aminao indray. Fa iza koa izao izany bandy izany ka? Any izy any. Aleo aloha hijanona ho mpinamana fotsiny tsika dia ho hita eo ihany ny tohiny aoriana ao. Eny indray ary ko! Miandry anao foana aho e! Tena tsy nampoiziko ohatry ny mihitsy santatra ry Seba a! Hum, ny zavatra tsy azoko fotsiny dia hoe lasa mankaty am-pony izy sady nisy fihetsika hafahafa nataony izay tany ny affaire. Tsapako hoe mbola tia ahy izy. Seba, fa inona no mahalasa saina e? Aha, aa, tsisy ka. Mila misakafo tsara hoa ndry ry Anja, dia hohanina tsara daholo koa ny fanafody e. Dia inona izao ny ifandraisan'izany resaka izany tamin'ny teniko teo ka? Eny e, aleo any izany fa tsy maninona. Dia laha marina moa izany mbola hianatra sa hoe ahoana? Tena tsy possible intsony amin'izany hianatra izany aho ka. Tsy maintsy hanangana ny orinasa keliko amin'izay aho. Ary inona ny fanarahanao sy tsy santatra momba an'ilay zaza? Hum, fa ahoana? Hevitra nataony mba hitazomana ahy fotsiny anie ilay zaza e. Sady nifitahany tamin'ny resaka toaka aho. Ka tokony hotezainao foana ny zaza. Zanakao foana iny na tamin'ny fomba ahoana na tamin'ny fomba ahoana. Sady tsy manan-tsiny koa. Tsy hanahirana be ve ny hiresaka amin'ny santatra an'izany e? Nefa ao fa hiezaka aho hiresaka aminy e. Dia atao ahoana koa ry Seba ny tranom-bonikelinay sy Dada? Raha araka ny hevitrao dia tokony atao ahoana? Amidy dia hivelomana ny vola sa ampanofaina? Aleo tsy mivarotra izany aloha ka. Mbola ho hatsaraintsika azy io aoriana kely. Dada anie ka nametraka maromaro ihany e. Ampy antsika tsara raha hanangana orinasa isika. Za koa efa mba niezaka nanangona kely nandritra an'izay fotoana nanaovako fiompiana izay ihany. Hay! Hum. Fa ity no tena zava-dehibe e. Oh, fa ahoana? Seba, tena tia marina ve ianao? Mianja, fa inona nefa ny anton'ilay fanontaniana e? Dia atsahara aloha ity ranomason-dry ka. Ka izao ry Seba, tsy afaka ny hiteraka aminao aho. Tsy afaka ny hanan-janaka isika. Tsy miteraka aho. Maninona tsara ry Anja? Izany hoa e, tsy miteraka aho. Seba! Seba! Fa ho aiza ianao e? Lasa izy marina. Dia inona re no ataoko e? Aleo aloha manala kely ato fa tena mila ho vaky mihitsy izany lohako izany ka. Dia tena ho lany tamingana ve izany dada sy neny sanatria ny vava? Ny zaza santatra aty lavina nefa kay anja nony. Tsy miteraka hono. Diso safidy ve za zany e? Indrisy mantsy ry fitiavako. Oay! Fa tsy seba ve ity e? Aleo aloha hanatona an'i Eny. Fa manao inona aty sahady ry seba a? Nariana irery eo indray angaha ny marary? Hum? Hay ve santatra e? Mba manala kely e! Dia nariana irery eo ve hoa ny marary? Hum! Mila maka rivotra kely mihitsy ary santatra. Ary nanahoana izay ilay zaza? Efa voaporofo ve? Hum! Fa inona koa izao anatin'izany fanontaniana izany ka? Efa voaporofo ka! Saingy efa nifanaraka tsika fa tsy hifanelingelina. Hanahy ny zaza. Santatra a! Sao dia mba azonao omena ahy ilay zaza e? Eny fa na dia hovidiana vola be aza. Fa inona mihitsy no nahazo anao tany e? Na mbola vola amin'ny gony sy an-tapitrisany maro aza aloha, tsy omeko anao ny zaza. Lany tamingana ny ray aman-dreniko ry Santatra a! Tsy miteraka i Anja. Io zaza io sisa no any mba taranak'i zareo. Ah, tena mampalahelo ahy nao ty. Fa angaha tsy nanadihady tsara e? Tsy nampoiziko ry Santatra a! Tiako loatra izy. Dia inona izany no tokony hataoko e? Ho ariako ve izy? Nefa tsy mbola maty ato am-poko ny fitiavany ka. Hikiry ihany aho nefa dia ho lany taranaka ny fianakaviako. Andriamanitra izany nanome fa balita no tsy nahay nananako. Efa chance ho anao izay mianaka saingy anay moa fakoko. Santatra a! Tsy andron'ny fandatsana intsony ky izao a! Mba omeo vahaolana fa tena mila ho vaky ny lohako mieritreritra an'izany. Tsisy afa-tsy ny fandroahana ny kala momba izao ihany raha ny hevitro. Na manangana zaza raha ohatra hoe hitazona azy. Za kosa ve ky manana dia hanangana? Sa ve io zanatsika io no hatsangako e? Moramora aloha a! Zanak'iza hoe e? Zanatsika hoa. Aleo hilamina mihitsy a! Za indray tsy miditra amin'izany. Raha tsy hoe alainao vady angaha sady amin'izay koa anie milamina ianao e! Dia ataoko ahoana anefa io Anja ao an-tranoko io e? Sady amin'izay izy mbola marary. Sarotra izany ry Seba a! Tazoninao ihany izy fa atao mpanampy ohatry ny taloha e! Hum, tena ho sarotra ihany izany ka. Aleo aloha dinihana tsara e! Dia anjaranao ary ny safidy e, na za sy ny zanakao na kiala momba. Afaka mody any aminao ve za androany? Tena tsy te hody ao an-trano mihitsy aho manko aloha. Non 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 non, ao kay papanay. Tena tsy mahay miditra an-trano mihitsy izany nareo raha tsy alina be a! Nendry papa koa izany vao amin'ny firy ary izao? Fa nanahoana aloha ny vaovao e? Ho avy ve mama? Ah, tsy afaka hono izy e! Ah, tonga dia antsika izaho manao amin'ny fety atiako. Izay no hafany teo. Bess, tsy maninona izany. Aleo tsy asiana mihitsy aza. Afaka mody papy rahampitso e! Ah, ianao ihany io ko. Ah, raha ny tiako aza dia dia andrano ihany aho. Fa manahirana ahy fotsiny mieritreritra hoe fetinao androany dia tsy maintsy nijanona aho aloha ko. Ah, nefa moa dia navelanao lany trano tato aho. Ka mbola be dia be ny zavatra tsy maintsy tadiaviko amin'ny fianarako. Tsy maintsy ohatran'izao foana aho. Ya hody ô! Hody e! Aiza zay olona e? Ary iza izany Santatra? Ah, jereo kely aloha izany. Ah, fa iza izao e? Eh, za ihany kiry Santatra, eh, i Patrick e. Patrick? Hanao inona aty ianao? Ah, Patrick iza izany Santatra? Patrick koa ve adinon'i Papa e? Le iray kilasy tamiko tany an-tanàna. Ah, ko maninona no tsy ampandrosoiny e? Ah, mandroso lesy Patrick a! Aza mihafahafa e! Hay ve Papa ny Santatra ato e? Eh, sy ka inona ny vaovao any an-tanàna any e? Eh, eh, dia ny maly tsy miova lesy a! Fa ise angaha aty koa no mianatra sa? Ie, manao stage ao amin'ny hopitaly aho. Nahita an'i Santatra niaraka tamina mpivady kely anankiroa izay za tamin'izay. An? Mpivady kely iza izany lesy? Fa iza izany ry Santatra? Namako re ah! Latsahan'ny varatra ilay vehivavy. Varatra amin'ity andro ririnina ve? Mahagaga izany an! Izany ve tsy avaratra amboarina ry Santatra? Aiza koa nisy an'izany e? Fa inona aloha ny anton-dian'lah ry Patrick a? Saika mba hiresaka aminao vetivety za raha mety ry Santatra. Hay, ndao ariko. Tena tsy nody seba. Fa maninona nefa moa raha antsoko e? Nefa izy ve dia handray ny antsoko? Ah, indrisy mantsy ry tiako. Tsy afaky ny handainga aminao aho satria antoko no avy eo amin'ny fiainana izany rehetra izany. Indrisy mantsy ry fitiavako vao mitsiry ah. Tsapako efa malaza sahady ankehitriny. Ah, lasa saina eto fotsiny aho fa aleo aloha antsoina izy e. Tena tsy mandeha koa aza ny findainiko. Tsy maintsy hanapa-kevitra ny hiala tato aho dia mbola tsy lasa lavitra ny zava-bita e. An? Ary iza izany mandondona izany? Dia sanatria ve ka hoe mpamosavy? Aleo rangahy anontaniana. Fa iza izao e? Loza fa toa tsy misy mamaly koa azako. Ohatran'ny lasa matahotra anie za izany e. Dia inona ny atao? Hiantso vonjeo ve? Aleo rangahy averina anontaniana. Fa iza izao e? Za ihany e. Mba vaovao azafady e. Seba ve? Sa za iza? I Seba e. Aleo aloha vanongana ka. Fa maninona mody alina be ohatr'izao ry Seba? Eh, Anja, inona izany no ataoko? Mila hirehitra izany ny foko. Marary ny saiko hoe mbola tiako ianao ry Anja. Seba. Tena tiako ianao e. Eny fa na dia tsy ho iray lalana aza isika, dia tena mbola tiako koa ianao. Ah. Fa matoria aloha e. Aleo rahampitso miresaka tsara. Tsy hisy an'izany ry Anja. Aleo aloha alevako dia izao mihitsy ny alaheloko. Eny e, saingy ianao mamo. Dia tsy tiako loatra ny miresaka amin'ny Tsy mamo e. mamo izany aho e. Eh, Tsy mamo izany aho. Tsy maintsy mitady hevitra tsika mba hampiteraka anao. Na andaniako ny fari-pananako manontolo aza e. Tsy possible intsony izany ry Seba. Na hanao inona eo aza tsika dia tsy hampiova na inona na inona izany. Efa tsy miteraka izany intsony aho. Fa maninona kosa e? Ao fa hitedavako dokotera farak'izay dorentsa be sy mahay be anao. Tena tsy maintsy manan-janaka isika. Tsy possible ho azany ry Seba. Indrisy mantsy ry fiainana. Efa hatramin'ny fahazazako any netraketrahanao dia mbola tsy tohizanao foana hatramin'izao. Fa maninona ry Anja? Fa misy inona? Dia inona daholo koa izany rehetrarehetra izany hazavao aloha. Ha natao amin'ny fiainana inona moa izany ianao e? Nisy nanolana ry Seba. Potika tanteraka ny taova ao anaty. Izany ve? Vahaolana ahoana? Dia iza loatra izany le nahavanon-doza ry Anja? Mendrika an'izany olona izany mihitsy ho faty fa tedaviko izay anio. Tsy vahaolana intsony izany e. Saingy indrisy fa lasa nampisy elanelana teo amin'ny fitiavantsika sahady ny zava-doza vitany. I Anja, tsy hanary anao izany aho a. Tena tiako ianao. Dia aza matahotra fa tsy hampiova n'inon'inona amintsika re izany rehetra izany e. Misaotra ry Seba. Ary matoria amin'izay aloha e. Rahampitso indray miresaka tsara. Lasa ry santatra. Efa milamina daholo ny zavatra rehetra a. Dia efa nalefako eo amin'ny amin'ny volanao ihany koa ny vola rehetra izay ilainao moa izany. Dia tena adinon'i Papa hatramin'ny arahaba ahy mihitsy ve? Feno 20 taona androany anie za e! Tena efa antitra koa marina. Ie, efa be adino mihitsy e. Arahabaina zanako a. Dia mba matotra amin'izay e. Misaotra Papa a. Dia aiza ny cadeau? Ao fa omeko ianao e. An, aty jereo. Asaiko ataoko surprise le iziko. Oay! Tao baiboly? Ataoko inona koa ty? Santatra a. Misy ilainao azy foana io. Sady mama no mividy an'io. Mbola nampiany hoe mandehana hono ianao mivavaka. Tsy manam-potoana amin'izany ary papa a. Sady fandaniam-potoana fotsiny izany, rediredin'ny vazaha fotsiny. Rediredin'ny vazaha ahoana ry Santatra? Mba hanontany kely amin'i papa ary aho e. Ah. Mba milazà ary hoe papa anarana jody anankiray raha misy hoe Pierre, na hoe Jacques, na hoe Mathieu e. Eny e. Mety hoe tsisy an'izany ao. Fa mety hoe dikanteny no efa ao. Hafatra indrianao izay ka asakasaka ao e. Zao ihany ny anah ry papa a. Aha. Tsy ny mivavaka anie no tsy tiako e, fa le baiboly efa lasa nivarotra mpitsanganana mihitsy. Teneno mama mba tsy hirona be fahatany amin'le resaka fivavahana fa mahalasa adala io. Ieny e, zay le lazaiko hoe efa lehibe ianao zao, afaka mandinika tsara ny tokony hataonao sy ny tsia. Tandremo anaka ny famindra fa sarotra ny miaina a. Maty ky nareo fa efa matotra e! Mety efa hanambady aza ato ato. Hum! Ataovy matotra ry Santatra a! Le bandiny nandalo teo omaly hariva iny e! Efa hitako amin'ny fijeriny mihitsy mantsy. Mbola ho hitanareo eny foana izy e! Sady olona tsy ampoizinareo mihitsy a! Hay! Lasa aloha ahy e! Manaraka indray izany. Veloma ianao. Veloma Papa! Aleo aloha hamonjy an'ilay tiako amin'izay aho. Asa nananao ahoana izay kala momba tsy niteraka iny? Mbola ao ve sa efa lasa? Mino aho fa tsy tamanao iny e. Sady seba nilaza fa tia anay mianaka. Esy e. Izay vao tanteraka ny nofiko. Aleo hiakatra bisy aloha. Mba ela koa anie ny bisy vao mandalo e. Sao mbola tsisy ihany. Ay Santatra, eh, fa andeha ho aiza ianao izany? Ataonao inona koa ary izay lalana alehako e? Ndeha ho any amin'ny sipako aho. Zany a? Eh, dia tena hoe ho any amin'ny sipanao mihitsy ve? Hmm. Eh, dia ahoana zany le resaka tamin'iny ka? Eh, eh, mahereza e. Tsy mivazivazy aminao anie aho e. Efa tara loatra ianao vao miverina. Zay fa ilaozako aloha ianao fa ty tamin'ity koa ny bus. Bye. Eh, dia tena hoe zany ve? Bye ary e. Iza koa no handany fotoana aminao eo? Fahasambarako efa sasany andry. Efa te hahita azy aho izany ka. Ary raha mbola ao moa izany kala ihany iny dia inona ny atao e? Tsy raharahako izany. Mijanona izy fa mpanampy ohatry ny taloha. Oay, ary tonga sady anie aho e. Misy miala ao sofera. Ary raha nandehanana tongotra kely izy akaiky ahy fa za no kamo. Aleo tonga dia hanoso. Ody ry Seba! Oay, santatra! Mandrosoa fa mbola matory izy kia! Mamy be koa mantsy izy tamin'ny alina. Za ve? Tsy fantatry tena mantsy fa zahay no niaraka taminy. Dia efa mba nikarakaraina sakafo maraina ve izy sa ilaozan-dry natory fotsiny koa? Efa mikarakara izy ka! Fa ahoana ny nanao izay ry Santatra? Ah, Seba marina. Tonga ry Amy ilay fotoana nifanomezantsika. Tonga dia alaiko ny entako sa hoe alefa mody ny mpanampy aloha? Ahoana tsara? Tsy azoko. Izao ry Anja, ny resako taminao tsy miova fa tia anao aho. Ary na tsy omenao azy io zaza io ry Santatra dia tsy hanaovako sorona ny fitiavako mihitsy. Eto anao any ny zaza fa tsy hanambady anao izany aho e! Hay! Ilaozako izany aloha nareo ko! Dia hisy levona eto androany. Efa fantatro e! Efa nolazain'i Masina tamiko fa tsy maintsy hiverina eto ianao ry tovovavy. Ka tsy milamina ny toe-draharaha. Tritritritritri, fa ahoana? Efa fantatro aho i aminao. Ka efa nentinao daholo izany ilay zavatra nahafantrako anao? Hein? Mba ahafahantsika mandamina an'ilay izy mantsy. Efa milamina daholo ka. Hatraiza? Miandry ny asanao aho sisa. Raha amin'ity mbola tsy vitanao araka ny tokony ho izy dia mifankahita tsara tsika. Hatraiza? Aza matahotra ianao hoe efa anatana-masina ny raharaha. Poa! Eh! Ka inona no tianao hatongavana ry tovovavy? Mila vonoina tsisy hatak'andro aho kala Anja. Amin'izay mantsy tsy maintsy hitodika aty amin'ny renin-janany seba. Hay e! Somary mihataka kely ary ianao fa hiatry ny masina. Foha! Foha! Masina ozy! Foha! Foha! Ianareo dia androm-pohitra 12. Masina ozy! Masina ozy! Hum! Hum! Araka ny fangatahan'ity tovovavy ity dia mila vonoina izay vehivavy izay e! Mpangalatra ny rain-janany mantsy. Foha! Foha! Masina ozy! Masina be! Masina! Oay, ary toa nikotroka tampoka teo indray ny andro. Izany hoe raha azoko tsara izany dia handatsa-baratra indray ilay rangahy ity. Mba ataovy tena mahavoa izany ry dadabe a! Aza matahotra e! Mandehana mody amin'izay, dia mandalova amin'ny fa efa maty ny saina. Hay! Reto daholo ary ny zavatra eo rehetra e! Efa nataoko nihoatra iny a! Izany? Dia zavatra tena ilainao no tsy maintsy nataoko tamin'ilay niresahana. Tse misaotra anao anaka. Mandra-pihaona izay e! Mandana amin'izay ry tovovavy a! Miverina eo ihany aho raha mbola tsy milamina. Ah, milamina io ka! Lasa aho! Mino aho fa mba efa nilamina izay ka! Efa imbetsaka nilatsaka ihany ny varatra. Miala tsiny aho Seba fa na tianao aza iny tsy maintsy nataoko izao ah. Manimba ny hoavin-janako. Hay! Toa nilatsaka ao an-tranon'ny rainijobe ny varatra. Loza! Aleo aloha mody mba mitomany ny hiditra ato. Ary tena may tanteraka anie ny ato izany e. Seba! Seba! Aiza e olona ô? Ary toa tsisy mamaly. Aleo aloha jerena atsy an'efitra. Oay! Seba! Aleo aloha akisaka ity. Ary nankaiza kala? Io eny. Efa maty izy izany. Aleo aloha rangahy Seba kosehana. Ah, tena maty koa ity. Loza. Vonjeo e! Vonjeo ra olona! Seba! Seba! Very ahy e! Ndrain-janako e! Za ihany no nahatonga an'izao e! Ndrisy ry tiako! Nandao anay mianaka sahady ve ianao e? Varatra e! Varatra e! Aza vavoany ihany! Eh, Telo volana izay no voalevon'i Sébastien. Maty nilatsahan'ny varatra. Raha araka ny fanadihadiana natao dia santatra ny nanalama olona nampandatsa-baratra amin'ny noana. Saingy tsy nety voa. Mahery vintana hono raha ny filazan'ny mpandatsa-baratra satria ilay varatra nalefany taty anamiko ihany no niverina tany ka nahamay ny ilany manontolo. Tolo-tena teny amin'ny polisy moa ilay rain-jobe ary dia sahy nilaza ny marina. Nokaramaina hono izy mba handatsaka varatra tamiko. Saingy indrisy mantsy fa ilay tiako ny fohany. Maty ilay mba nanakinako ny foko. Maty noho ny fitiavan-tenan'ny sasany. Te hamaly faty aho saingy efa mivaly aminy ny ratsy nataony. Lasa adala santatra. Ary rehefa sitrana izy dia voaheloka higadra mandra-pahafatiny satria namono olona. Ny zaza ao an-kibony no tsy maintsy taizako satria tsy afaka ny hitaiza azy izy. Indrisy mantsy a! Tsy maintsy hitaiza an'io zaza io aho satria zanak'i Seba izy. Zanak'ilay tena tiako. Indrisy mantsy. Tantara nosoratan'i. Kajin'ireo.